Faly miaraba antsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo tonga soa indray eto amin'ny fandarina vahintsika anio. Somary miavaka ny vahintsika amin'ny ity anio ity satria tsy mpihira evangelika indray nefa mpanao asa kanto ihany. Tsy izy izany fa André Matou, Rakotoarsoa Todiniana Edmond, mpitandrana sady ihany koa mpanoratra eo amin'ny tontolon'ny literatiora kristianina. Faly miaraba anao pasteur. Miaraba ny tompona andraikitra mandrindra ny vahintsika anio, miaraba ny mpanaraka ny fandarina ihany koa. Efa nisy fotoana moa ianao ny vahiny teto ihany, ankehitriny dia mbola tafaverina eto indray. Inona ny vaovao pasteur ary inona ny vokatra nentinao ho an'ny mpanaraka ny fandarantsika? Efa nisy fotoana tokoa teto ihany mankasitraka satria tafaverina indray ny tena ankehitriny. Ny tamin'ny vaovao farany dia izay toina an'io dia hoe ny faneom-pisaorana antsika rehetra izay nitondra ambavaka sy nanohana ny asa soratra dia ny dictionnaire grika malagasy izay votoatin'ny ivahiny anana amin'ity anio ity. Inona ny zava-misy na tonga an'izao ezaka lehibe izao? Ny zava-misy na tonga an'izao ezaka lehibe izao dia tsaroantsika tsara fa ny zareo vahiny rehetrarehetra any ampitan-dranomasina any dia samy mamokatra boky hoentin'ireo teolojiana, mpitandrina, mpitoro filazantsara, mpitoro teny ao aminy. Ankehitriny ihany koa dia heverina ny ahafahana mamokatra dictionnaire hoentin'ireo teolojiana, mpandalina soratra masina, mpitoro teny eny fa na dia olon-tsotra aza dia heverina ny ahafahana manampy azy ireny. Efa nisy ny raki-bolana grika malagasy tany amin'ny iraika amby 770 tany amin'ny 457 fa ankehitriny roapolo taona mahery kely teo aoriana dia fifaliana ihany koa ny mampafantatra antsika rehetra ny amin'ny dictionnaire grika malagasy sy dictionnaire malagasy grika. Izavy ny mpiara-miasa taminao pasteur, nafana nanatotosa izao voka-pikaroana izao? Ny asa soratra tokoa dia tsy vitan'olon-tokana fa misy ireo mpitsara, misy ny mpandrindra sy ny mpandamina ny resaka dikanteny ka dia ny vondrona evangelista association discipleship no niarana atotosana izao asa soratra fikaroana izao dia ny dictionnaire zany. Raha ho an'ny olona tsy mahay teny grika kosa indray, azon'izy ireo atao ve mampiasa ity boky ity? Izavy ny afaka mampiasa izany boky izany? Misy taridalana ve ahafana mianatra ity boky ity? Ny dictionnaire malagasy grika sy ny grika malagasy dia misy taridalana tokoa ny amin'ny fampiasana azy. Raha toa ianao ka tsy mahay mamaky teny grika na tsy mahay manoratra teny grika dia efa misy taridalana momba ny fianarana manoratra sy mamaky ny teny grika ato anatin'ny boky. Misy ihany koa savaranon'andro sy ny savalalana samihafa ny amin'ny tontolon'ny testameta vaovao ary indrindra fa misy ny tondro loharano amin'ireo andalan-tsoratra masina rehetra momba an'ireo voambolona samihafa. Inona kosa indray ary pasteur ny tombontsoa amin'ny fampiasana ity boky amin'ny teny grika ity? Araka ny efa nampitana teo dia voalohany indrindra aloha dia na mpiomana mpitandrina na mpitandrina efa mitondra fiangonana na mpiomana ho mpitoro teny na mpiomana ho mpiandrina katekista eny fa na dia mpandalina soratra masina any an-tokantrano sy mpamaky soratra masina fotsiny ihany aza dia efa afaka mampiasa ny boky noho ny fahatsotran'ny fomba fanoratra sy ny famaky ary ny fomba fahazoana azy. Maro dia maro ny tombontsoa ny amin'ny fampiasana ny dictionnaire satria ireo hevitra manjavozavo na ny teny somary sarotra takarina dia ny dictionnaire anisan'ny boky izay manampy amin'ny fanomezana teny hanatsotra na hahatakarina kokoa ny votoatiny na ny hevitry ny teny anankiray. Ohatra hita amin'izany zao ny ohatra hoe ny fampianarana sy ny fanabeazana. Mety afangarontsika zany fa rehefa mampiasa ny dictionnaire ianao miavaka tsara mihitsy ny fanabeazana sy ny hoe fampianarana. Iriko ny anome ohatra anankiray ao amin'ny Titosy toko 1:1-10 sy ny toko 2:1-12. Titosy toko 1:1-12 sy ny toko 2:1-12 samy misy voambolana hoe fampianarana amin'ny baibolitsika dika teny malalaka lay 5:700. Fa rehefa mijery amin'ny dictionnaire ianao na amin'ny teny grika, baiboly grika dia samy hafa mihitsy. Leo amin'ny toko 1:1-12 fampianarana ara-tsaina na mame fahalalana ara-tsaina
fa ny eo amin'ny toko faharoa andininy faharoambin'ny folo kosa ohatra dia fanabeazana ao. Ireo zao amin'ny teny grika dia ny anankiray hoe didaskos, ny anankiray kosa dia paidea. Nefa amin'ny teny malagasy dia samy adika hoe fampianarana ihany ireo. Ilaina zany arak'izany ny fahalalana ny foto-kevitry ny teny anankiray, mety ho heviny mitatra io, mety ho heviny ara-paky teny. Raha misy manely te-hanjifa ireto vokatra ireto, aiza ny toerana mety ahitana azy? Ankoatra ny fanaovana ny livraison na eto na any amin'ny faritra na eto an-drenivohitra, eto Antananarivo dia misy ihany koa ny trano fivarotam-boky vitsivitsy no efa nanaterina aloha zany zao dia ny eo amin'ny CMPL Isoraka, Centre Malagasy Promotion du Livre, akaikiny Ambaton'ny Lita. Ary misy ihany koa ny ao amin'ny librairie Avitra. Ny librairie hafa moa mbola vao eo am-pandrindrana zareo ny amin'ny fandraisana zao asa soratra zao hoentina ampelezina, ka dia mananteny izahay fa dia ahita izany vokatra izany any amin'ireo librairie izay mahazatra antsika ihany koa ianareo. Mankasitraka indrindra pasteur ny vahiny teto amin'ny fandaharana, ary antenaina ihany koa fa mbola ivelona ianao amin'ny fotoana manaraka hitondra vokatra hafa indray. Raha misy ary ny avatra farany tianao ampita amin'ny mpanaraka ny fandaharantsika dia fotoanany ihany koa izao. Ny soratra masina moa milaza hoe ndreny amin'ny teninao raha nandramako mihoatra noho ny tantely zany. Ary mahafinaritra ihany koa ny hoe izay mandinika ny teny no mahita ny soa ny tompo Jesosy dia nilaza hoe ny teny izay lazaiko aminareo dia fanahy fiainana. Noho izany ahafahantsika amin'ity sy mandala ny soratra masina dia azonao atao ny manafatra ny dictionnaire malagasy grika lehibe sy ny grika malagasy kelikely 520 pejy ary ny grika malagasy lehibe. Mankasitraka ny tompona andraikitry ny vahintsika anio na totosana izao fampahafantarana ny vokatra zao ary misaotra antsika mpanaraka ny fandarina ihany koa izay sady manohana ambavaka no fifaliana ihany koa no manampy sy manohana antsika amin'ny lafiny maro samihafa ka dia ho voninahitra Andriamanitra irery ihany izany rehetra izany. Misaotra tompoko. Dia izay ihany koa ary no mamarina ny fandaharantsika ho amin'ny ity anio ity, tahin'ny tompo daholo, samy tsara tompoko.